Ny farany tamin'ny fomba ofisialy ny fanapiana izay nitin'ny AFD anapiana eo amin'ny fanapariahana ny voly rakotra tao anatin'izany moa no nahafantarana fa tsy nitsahany tombo ireo mpamboly miditra amin'izany sehatra izany. Raha toa ka telopolo ny isan'ireo tantsana azo fampiofanana ka nanaraka ny teknika mpambolena mikasika ny voly rakotra na ny agroekolojia tamin'ny taona 2024 dia efa mahery ny 7,000 ny isan'izy ireo amin'izao fotoana izao. Isan'ny voatra io ho nandritra ny atrika tsavanolorana ny fanapariana ny voly rakotra sady nanakatona ihany koa ny famatsiambola nataony agence française de développement na ny AFD eo amin'ny sehatry ny fanapariana izany voly rakotra izany. Tetsy anivon'ny hôtely Panorama Maitso Andrianarivo no nataony atrika asa mifandraika izany atrika azy izay nikarakarain'ny GSDM professionnel de l'agroécologie. Le izy angamba le loha le fambolena zany a ava alao ataontsika hoe tsy fambolena tsotra amin'izao a fa ny fambolena le sahana eto androany zany a dia le teknika mpambolena everina hoe ahafahantsika sady mamokatra bebe koa no mikaja ny tontolo iainana dia mety ny fahafantarany rehetrarehetra azy atramin'izay a mora indrindra dia le hoe voly rakotra fa tsy ny voly rakotra fotsiny zany a fa eo koa ngamba mety efa elonareo ihany le fomba mpambolena lazaintsika azy mateny frantsay moa de hoe l'agroécologie en général dia le bonne pratique agricole rehetra nytosoko hoe agroforesterie zany voalohany dia avy amin'izany a ny oentina mpiroborobona zany moa zany a no nisiny nitsanganany le a fikambanany ny mpiara-miasa ny eto Madagasikara le izay institution eto Madagasikara na fikaroana na fampianarana na ny inona moa tiny ny mpanaparika ny vokatry ny teknika zany a tana miovondrona ao anatin'le atao hoe GSDM nianarany zany amin'izao fotoana izao a dia GSDM professionnel de l'agroécologie. Miaritra folo taona ny famatsiana arabola nataony AFD anytetika asa GSDM ary nitotosaina indroa miataona dia tamin'ny taona 4,000, 5,000, 8,000, 9,000. Varitra maro no azo tombontsoa tamin'ny fanapariana ny teknika mpambolena voly rakotra na agroécologie toy ny hivakina karatra, aloatra mangoro, atsimo atsinanana, atsimo, bongolava ary amorony mani. Araka nambara tompona ndraikitra dia na dia tsy mbola manamarika ny sehatry ny fambolena loatra aza ny voly rakotra dia efa manomboka mahazo vana izy io ankehitriny vokatry ny ezaka fanapariana nataony GSDM.